fifaliana riavana no azaontsika fanaritava toy izao, azaontsika miainy ny ten'Andriamanitra ary mahafantatra ny sitrapony sy izay omeny atsika koa ho an'ny fanahintsika. Ho aminareo eny ny fahasoavana sy fifamindram-po ary ny fiadanana amin'ny fiainan'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Zoma 30 Mey 2022 imbajianantsika aloha hevitra hoe mitaridalana ny fanahy masina. Andeha riavana sy deran'Andriamanitra isika. Ny andro dia ny andro an'i Jehovah aho, ka nitodika an-tsinjo ahy izy ka hanandray ny fitarainako. Dia napakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo, ary nampitoetra ny tongotro tao ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fieram-baovao teo am-bavako izy, dia fideranan'Andriamanitsika. Maro nahita sy atahotra ary atoky an'i Jehovah. Sambara izay olona manao an'i Jehovah tokony, ka tsy mivily ho namany mpiavonavina na mpivadika ho amin'ny lainga. Amen.
Ivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra be fitiavanao, Andriamanitra be voninahitra sady velona ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny serinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izay Tompo, mivavaka aminao. Tompo, manoloana amin'ny fahalemena anananay dia mangataka amin'ny famindramponao izahay. Mamindrafo aminay, mamela ny helokay. Vonoa ny fahadisoanay. Feno fananao masina izay anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao izay hovakina aminay. Amantaranay ny sitrapon'Andriamanitra fa mitari-dalanay hatrany fanamasiny io. Aminaran'i Jesosy Kristy no angatanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 7:7 hovakidintsika ny andininy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mety hahafantarana ary firenena rehetra, miobio an'Andriamanitra, fa Jehovah no avy indrindra ka tokony hatahorana. Mpanjaka lehibe ambony tany rehetra izy, mandresy firenena maro izy ho ambanintsika, ary fety samihafa ho ambany tongontsika. Mifidy lovantsika ho antsika izy, dia ny voninahitry Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fiobian'Andriamanitra, Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomara. Mankalazà n'Andriamanitra, eny mankalazà. Mankalazà ny mpanjakantsika, eny mankalazà. Fa mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra, mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenena samihafa. Andriamanitra mipetraka eo ambony seza fiandrianany masina. Ny mpanapaka ny firenena samihafa miangona, olon'Andriamanitra Abrahama, fa n'Andriamanitra ny ampingany tany. Avo indrindra izy. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana, dia niala Jesosy Kristy, ilay mpamonjy antsika ny fitiavana manokana antsika, malona ny fiarahantsika mivavaka ary fanekentsika azy. Mofinaina vakina tamintsika teo ka enitsika ny Salamo 7:7 dia salamo nataon'ny Korahita ho fiobiana noho ny akaran'ny Tompo, izay hanamarinana sy hanamariana fa Andriamanitra be voninahitra sy velona izy. Noho izany mendrika ho teraina, mendrika ho teraina ilay Andriamanitra be voninahitra sy ilay Andriamanitra velona. Ny fideran'Andriamanitra dia maneho fa velona izy ka afaka mandresy mandray izany fiderana sy fiobiana izany ho azy. Ny Andriamanitra velona ihany no atahorana, ka ny asa rehetra ataony dia tokony hanomezana voninahitra azy hatrany, satria mahasoa ny olon-drehetra izany. Maneho izany fahaveloman'izany ny teny hoe mandresy firenena maro. Ka ndeha isika ry havana, deran'Andriamanitra fa mendrika ho azy izany amin'ny zavatra rehetra ataontsika, ninonninona midera an'Andriamanitra. Andriamanitra be voninahitra sy velona izy, ka miasa sy mihevitra izay ahasoan'ny olona. Izany ry havana, miasa sy mihevitra izay ahasoan'ny olona izy. Velona izy, azo ampitahina amin'ny ray aman-dreny mbola velona, mananjanaka velomina sy ahina izay mihevitra mandrakariva ny ahasoany zanany. Izany ny hevitra fonosiny soratra masina manao hoe mandresy ny firenena maro izy eo ambanintsika, ary fety samihafa ao ambany tongontsika. 9. Ry havana, Andriamanitra be voninahitra sy velona izy ka manapaka ny firenena rehetra. Izany manapaka ny firenena rehetra. Andriamanitra mahery izy ary mpanao izao rehetra izao. Azy ny tany sy izy rehetra ho aminy, ary izany indrindra ny ilazany fa mpanjaka amin'ny tany rehetra izy, ary manjaka amin'ny firenena samihafa. 9. Na iza mpitondra ity ambony tany dia mihindrana apahana fahefana avy aminy. Fitiavan'Andriamanitra ny firenena rehetra no anaovany izany, ary tokony hanaiky izany ny fanjakan'Andriamanitra izany ny olona rehetra ka hanaja azy mandrakariva. Izany ry havana, raha izany tanterao izany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina nomenao anay izay milaza fa Andriamanitra be voninahitra ny Andriamanitra ivavahanay, sady Andriamanitra velona, koa mendrika hody arainy, miasa sy mihevitra izay ahasoan'ny olona, ary koa manapaka ny firenena rehetra. Vavaka aminao izay nitahinao anay tsiraray mahafantatra izany. Iavozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro vavy olombelonao marina sy hanompo, sy hatonga anay ho mpanompo mahatoky ny teninao, sy hahitianao ka hay hanasoa ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay. Jesosy, vonjeo ny firenenay fa sahirana izay, ka hiasa mahery aminay mifananao masina, hitari-dalana anay amin'ny zavatra rehetra izay ataonay, mba hiseho ny voninahitra ao, satria
mpandresy ianao Jesosy Kristy, ary mpampandresanay koa, ary mpanapaka ny firenena malagasy. Tompo, sitrandro mila ny vavakay, fampanasitrana ianao. Toany ny asa fitsaboana, ataonjao ireo azo paoriana ka ampinoninao. Toandro mareo fisik'olona reo sahirana, vonjeo sarovo izay miteo zavatra misy eto amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsonjovo ireo any am-pigadrana, mitahianay amin'ny fiazakazanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny amin'ny tokantrano, enina fikasana tsara rehetra. Naran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany, ary ampimonay amin'ilay vavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny helikay, tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondrana amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isafitonana ry havana nitsodrana tolotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mietrikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao sady mamonjy anao, eny mitantana anao tanakavana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Deo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.